Zao koa ny mpanao gazety zao ndrohizana miaraka aminy ao anatin'izany rehetra rehetra izany nefa ny mpanao gazety nambara nambarana basy ny fahanana tetsy Ivasakosy Andriamatoa Voninahitra Tsy maintsy misy dera tsy maintsy misy ataontsika hoe dérapage anie amin'ny zavatra ohatran'ireny e! Tsy général mihitsy no naniraka an'ireny. Tsy général, Fa tsy général voafehin'ny anie miaramilany izany. Non, tsy voafehin'ny maramila fa na maramila io anie eo ao ny mba izao ny zavatra mba fa au niveau-ny. Izany hoe samy Hein? manana izay tiany atao Non tokoa non kay ny non, ao ny maramila. niveau-ny. Niveau-ny tsy hainy akory izany fa heveriny fa hoe ah andeha hi- andeha handrakoka azy na hiady aminazy le raha Angaha de moa tsy inona baiko tokony. no raisin'izy ireny dia Baiko no tanterahana. raisiny fa tsisy tifitra teo na izany aza. Tsy nisy tifitra anie teo fa fanambanam-basy izany tsy azo atao izany na amin'ny raha izany fa Mety ataontsika hoe zany cas exceptionnel tsy avy amin'ny Andriamatoa Général Florens le izy zany. Tsy avy aminy. Hafa izy niteny hoe rehefa tsy faly ndana mitory etsetra. Zay indray, za manko tsy de haiko loatra ny zavatra nisy teo fa ny anakahy zao dia za tsy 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 hamaly ny Ka ianao mantsy rahanao. mpanoha mpanohana fitondrana sady Mpanohana fitondrana. mpanolotsaina ara-politika Zay no maha filoham-pirenena. eto anakahy. Za zao dia milaza maha mpanao politi- mpanao mpanolotsaina anakahy. Amin'ny président dia hilaza aminy aho hoe bon avotoronareo izy zay zay ma satria tsy mahatsara zavatra le zavatra azonareo zany eh, sahako ny miteny an'izay aminy ary tsy hatahotra mihitsy aho raha tenin'ny fahamarinana zany. Na hiala ao ary ianao. Tsy mampanino, inona moa ny zavatra azoko ao? Zany efa fantatrinareo fa olona olona nommé mbola tsy mbo tsisy décret fa nommé fotsiny ohatran'izao hoe za mpanolotsaina politika e! Ka iny ny anankahy zany fitiavako fotsiny nanekeko an'izay, ny fitiavako an'izay toerana zay zany fitiavako fo ny nisafidiako ny nanekeko an'le toerana de ny fitiavako hanampy an'ny président ah hanolo-tanana azy ara-politika zany hoe zao no tokony atao président zao tokony atao président anjarako anie ah no anjarany no mandray na tsy mandray. Za fa noteneniko teto hoe bon sambo izy capitaine izy ny commandant tsambo izy no manday ny sambo za matelot ka raha misy hoy zaho averiko matetika anie zany na resahako aminazy direct mihitsy raha misy ataontsika hoe fa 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 misy vato teneniko aminy hoe misy vato anie alohan'ny sambo teto ka mandalo eo anao fa sao dia vaky eo ny sambontsika Kanefa izy avao mbola tontolo ihany rehefa hitany misy Dia iny vato. Andriamatoa Voninahitsy Amizao ilay mitsoraka miala amin'izay. miala ka ah, ina ary ny azoko atao? Ya, hivadika. Ah, za ndre tsy za ty olona manana ny personnalité-ko. Ah, za tsy haiko za misabasabaka zany. Raha fa miala aho dia miala zay. Ah, fa tsy haiko misabaka hoe hiaraka amin'ity aho. Bon, raha hitako fa mba manao kosa izy, eh, mba miezaka izy. Io anie, io anie za mba mahita ny fiezahany e.